Mikasika ity famoahana ny entany ramatoa Christine Razanamasoa teny amin'ny arabe ity dia tonga teny Ampahibe ireo mpiaradia aminy ary nanameloka ny fihetsika nataon'ny fitondrana amin'ny fandroahana tsy ara-dalàna ny solombavam-bahoaka sady ministry ny fitsarana teo aloha ity moa ny avy amin'ny antoko mapara. Ny fanehokevitra andriamatoa Augustin Andriamananoro no arahantsika izao. Zao zany valibabena azo ny fitondrana fanjakana natao andreto olona zay namony toko hoe tsy nitandro sasarana amin'ny zavatra rehetrarehetra mba nametrahana hoe amerenana zany fitoniana zany teto amin'ny tany sy ny firenena. Fa de mampetraka sika amin'andriamanitra ny fitantanana sy ny fitondrana rehetrarehetra zay aza ny famaliana. Fa ny zavatra ohatra amin'izao a dia mampanahelo ary mahavaky fo satria misy zavatra ataoko hoe asa inona ohatra mahamaika fa dia amin'ny andro vao maraina vao mangiran-dratsy de zao no anaovana ny toy ray aman-drenitsika ray aman-dreny tato amin'ny firenena nininona ho tenenina hoe tsy fididikevitra fomba fijery ara-pôlitika sy ny sisasinsisa dia ray aman-dreny zany raha matoa Razanamasoa Christine izany nanana andraikitra ambony teo amin'ny firenena ary fantatritsika tsara fa voafidy izy ho filoha ny assemblée nationale kanefa dia vitany zao fitondram-panjakana izao no nanesitra anazy teo amin'ny toerana amin'ny mahafilohan'ny andrim-panjakana azy na ny ara-dalàna fomba demokratika nekena nandefitra zany nataony fividianana ankio be ny tanàna tany fianaratsio fantatritsika ny zavatra amitsio no fidiny vahoaka ny fianaratsio zao raha matoa zao ho be ny tanàna kanefany a no nietraketraka ihany ko amin'ny fanaparapahefana dia no leferina ihany zao ny zavatra mitranga kehitriny hitatsika hitapoky tapirenena tsy fantatro atraizany fandefera satria ve nijoro izy ankehitriny satria ve sa izy ankehitriny nanohitra ny zavatra tsy mety eo anivony zany andrim-panjakana izany hoe ampizay ny fanodikodonana ny safidin'ny vahoaka malagasy satria ve omaly izy de sa niseho nisedra nitondra reo solombavahoaka miaraka aminy nandehanaka eny an-dalambe nanapitra nytaratasy teny amin'ny anivony ACC sy teny amin'ny Bianco